Amen. Miarahaba antsika rehetra ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Dia ho ampitomboina amintsika mandrakariva ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray Jesosy Kristy ary koa ny firaisana amin'ny Fanahy Masina ka dia manasa antsika hihaino sy hanatrika indray ny fampaherezana sy ny fampizarana izay omen'ny Fanahy Masina androany, omen'ny Tompo antsika ka dia hivavaka tsika alohan'ny zavatra rehetra. Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo, midera Anao sy mankalaza manome voninahitra Anao mandrakariva izay satria Andriamanitra tsara Ianao, manao ny tsara, Andriamanitra tsy miova Ianao hatramin'ny taloha, ankehitriny ary mandrakizay. Ry Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra, Tompon'ny fahefana rehetra, hatrany an-danitra sy ka hatraty an-tany, Ianao no anton'ny zavatra rehetra. Ianao no naniraka ny Zanakao Lahitokana ho tonga tety amin'izao tontolo izao, ho fitondrana hitondra ny famonjena, hitondra koa ny otanay, ary ary koa naniraka ny Fanahinao Masina, naniraka ny Zanakao Ianao ho anay, naniraka anay hanao ny asanao, hitory ny voninahitrao dia ny fanjakan'ny lanitrao Tompo. Ka dia mangataka ny Fanahinao Masina hidina, aoka tsy hisy ho ambara afa-tsy ny sitraponao, aoka tsy hisy ho henonay afa-tsy ny feonao irery ihany, esory izay tsy anao rehetra amin'izao fotoana izao, na ny amin'ny tenako na amin'ny mpihaino rehetra, ka dia mitenena araka ny fombanao fa vonon-kihaino izay Jesosy Kristy Tompo, amin'ny anaranao anaovanay izany vavaka izany, Aleloia, Amen. Amen. Dia misaotra ny Tompo mandrakariva isika ry havana satria mbola meny aina, meno hery, meny fotoana ahafahantsika mifampizara, mifampahery indray androany. Androany ny tenin'Andriamanitra hifampizarantsika dia ao Matio toko fahafolo. Matio toko fahafolo efa vakintsika sady izany alohan'ny hanomezana ny azo atao hoe lohateny na hoe ny endrika izany mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra izay ifampizarany amintsika. Matio toko fahafolo, vakintsika ny andininy voalohany ihany aloha dia ny andininy fahafito sy ny fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy niantso ny mpianany 12 lahy hankeo aminy ka nanome azy fahefana hamoaka fanahy maloto sy hahasitrana ny aretina rehetra mbamin'ny rofy rehetra. Andininy fahafito, Ary raha mandeha ianareo dia mitoria hoe, Efa mby akaiky ny fanjakan'ny lanitra, sitrano ny marary, atsangano ny maty, diovy ny boka, avoahy ny demonia, efa nahazo maimaimpoana ianareo, koa manomeza maimaimpoana. Amen. Inona moa no tian'ny Tompo ho lazaina amintsika indray androany? Dia mikasika an'izay fahefana izay. Jesosy hoy izy niantso ny mpianany 12 lahy hankeo aminy ka nanome azy fahefana. Izay fahefana izay izany omen'i Jesosy tamin'io fotoana io ho an'ny mpianany, mpianany 12 lahy. Azo fantarina kely alohan'ny hoe alohan'ny nanomezan'i Jesosy ny fahefana dia niantso izy ary Jesosy niantso ny mpianany 12 lahy. Amin'ny fiainana amin'izao fotoana izao ny olona manam-pahefana, fantatsika tsara misy olona manam-pahefana na izy manana ny fahefana eo amin'ny fitantanana, amin'ny fitondrana, eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny orinasa dia nantsoina aloha izy izany. Raha fantatsika tsara hoe ny ny polisy na ny gendarme, ny miaramila, matoa izy hoe manam-pahefana, lasa manana fahefana izy rehefa mitazona an'le anarana maha miaramila azy dia nantsoina izy aloha. Fantatsika tsara izany fa antsoina aloha ireny olona ireny amin'izao fotoana izao dia nantsoina andefasana taratasy na andefasana mail na tele antsoina amin'ny telefaonina dia tonga mankany amin'ny toerana izay antsoina azy dia manaraka fiofanana, rehefa vita ny fiofanana ka tafavoaka amin'ny fiofanana nataony ireny na ny fahefana. Na inona moa izy teo, na ny mpitsara ary, manana fahefana koa ny mpitsara, nantsoina koa ireny, natao hoe nanolo-tena ary hoe za hianatra ho mpitsara fa misy antso ihany koa, dia nianatra ireny zay vao tafavoaka, dia nomena fahefana. N'iza n'iza izany nomena fahefana amin'ny fiainana dia nisy zavatra nataony teo, nisy fiantsoana natao teo an, dia rehefa vita tafavoaka tsara izy amin'ny amin'ny fianarana nataony, amin'ny fitsapana koa, nisy fitsapana natao tao an, dia nomena anazy amin'izay ilay fahefana, andany amin'izay ianao an, maka ery ampovoan'ny lalana ery an, dia teneno ny olona, omena akanjo ianao, omena fahefana fa tsy mahazo mandeha, rehefa miteny ianao aza mandeha na asaivo mandeha izy rehefa tianao handeha, dia tsisy mahasakana an'iny n'iza n'iza. Ny mety manova an'izay fahefana izay an, dia ilay olona nanome fahefana. Iza no nanome fahefana dia ny mpitondra sy ny mpitantana eo amboniny. Izay mety manova ny fahefana izay nomena an'ilay olona tsirairay avy izany an, na heverina hoe ambony izy ve sa ambany amin'ny fahefana nomena azy an, dia manana ny fahefana izy an noho ny antso sy ny fahefana izay nomena azy. Tahaka izany ihany koa Jesosy, niantso ny mpianany izy aloha, izay izy vao nanome ny fahefana any aloha kelin'ity Matio toko fahafolo ity dia eo alohaloha kely eo misy ny hoe nifidianan'i Jesosy ny mpianany, nifidy an'ny mpianatra izy aloha izay vao ary ireo mpianatra ireo raha mamaky tsara tsika, tsara zany tsika mamaky tsara ny amin'ny amin'ny baiboly indrindra ny amin'ity Matio ity, testamenta vaovao zany manomboka amin'ny Matio toko voalohany alohan'ny toko fahafolo ity Dia nantsoin'i Jesosy fotsiny ny mpianany fa tsy nanao ininona. Niaraka tamin'ny teny, nampianatra Jesosy teny an-tendrombohitra, nanao fahagagana Izy, nanasitrana marary Izy, nanana nanome sakafo an'ny olona maro Izy. Nisy zavatra be dia be nefa nataon'i Jesosy talohan'io. Fa Tsy nanao iniana ny mpianany fa nantsoiny fotsiny. Efa niantso ny mpianany talohan'io izy an. Efa niantso izy, za matoa ireo mpianatra ireo efa teo akaikiny teo. Ary nahita ny zavatra nataony foana fa tsy mbola nomeny fahefana. Ohatran'izay zany an tsika kristiana. Kristiana moa zany tsika dia manara-dia an'i Kristy tahaka ny niantsoan'i Jesosy an'ireo mpianany ireo an no Niantsoana antsika koa. Raha tena kristiana izany tsika hoe manara-dia an'i Kristy, izay moa izany atao hoe kristiana manara-dia an'i Kristy dia manaiky ny didiny, manaiky ny sitrapony araka ny fampianarana izay voizina moa izany araka ny fiteny ankehitriny dia ny olona miaraka amin'i Jesosy miaina ao anatin'ny fahamasinana, miaina ao anatin'ny fahamarinana. Ireo mpianatra ireo izany tsy tsy ilay amin'izao fotoana izao Mety hoe aa nianatra tamin'ny école ambony ireo na tena nomena fahaizana be ireo satria ity fahefana ity dia fahefana ara-panahy io koa aloha. Misy mieritreritra hoe fahefana ara-tsaina, ny hoe nanana fahalalana tena hoe le mpanompon'Andriamanitra iny tena mahay tenin'Andriamanitra be mihitsy izy iny an. Fa ny fanahy fahalalana ny tenin'Andriamanitra izany tsy midika fa Tena hoe mahazo an'ilay fahefana sady fa ny fahefana nomen'i Jesosy dia ilay olona mankatò azy, ireo mpianatra ireo dia miaraka taminy teny foana ary nankatò ny didiny araka ny tenin'i Jesosy hoe izay iza no atao hoe mpianatro dia ny mankatò ny didiko. Izay koa ny tenin'i Jesosy, tenin'Andriamanitra izany, ny olona mankatò azy. Ny olona manaiky ny sitrapony sy ny fampianarana nataon'i Jesosy, izay no atao hoe mpianatr'i Jesosy, izay nifidiny koa. Tsika izany kristiana nifidin'i Jesosy dia manaiky ny fampianarana nataony, manaiky ny didiny izay omeny. Misy ary nisy fotoana ary niteny mihitsy ny mpianatra hoe ah reo ny reninao dia reo ny rahalahinao fa Jesosy niteny hoe iza no atao hoe rahalahiko, iza ny reniko, dia ireo miheno ahy ireo manaiky ny sitrapo ny raiko sy manao ny teniko hoe manaiky ny didiny izany. Izay izany tsara ho fantatsika tsara mihitsy hoe ho antsika kristiana hoe inona no tena atao hoe mpianatra, tsy ireo mpianatra 12 ireo ihany intsony izany no antsoina eto fa isika rehetra izay kristiana mahalala an'i Jesosy Kristy ary indrindra raha hoe nomena an'ilay fahefana, nantsoina aloha dia nomeny fahefana, ny nomeny fahefana dia ireo olona miaina ao anatin'ny fahamasinana. Miaina ao anatin'ny tena hoe fahalalana an'i Jesosy Kristy fa raha tsy mahafantatra an'io ianao an, tsy mahafantatra an'le sitrapon'ny Tompo, ny tenin'Andriamanitra koa dia mety ho gaga ianao hoe fahefana tahaka ny ahoana tokoa omena anà. Fa ny fahefana voalohany koa dia ny fahefana ara-panahy. Fantatsika tsara ny fahefana nomen'i Jesosy fa Jesosy na tamin'izy maha zanak'Andriamanitra azy ary dia nanaiky ny sitrapon'ny Ray izy. Dia inona ozy izy izay tian'ny Ray natao, inona no nataon'ny Ray? Natao batisa izy. Na Jaona ary tsy nanaiky hoe aza atao, tsy tokony izaho nanao batisa anao fa Jesosy dia nanao batisa. Amin'ny fahalehibeazany iny, amin'ny maha zanak'Andriamanitra olon-dehibe iny izy, manana ny fahefana Andriamanitra izy nefa nanaiky natao batisa mba ho fianarana ho antsika izany ny hoe atao batisa, nijoboka rano tao izy, dia rehefa mivoaka avy ao izy dia tonga ny Fanahy Masina. Tahaka izay koa tsika rehefa natao batisa tao anatin'ny rano tsika dia mandray ny batisan'ny Fanahy Masina. Araka ny teny teo izany hoe ny teo aloha, alohan'ity toko fahafolo ity dia ireo mpianatra ireo dia tena nankatò, nanaraka an'i Jesosy teny amin'ny nalehany teny foana, izay vao na dia efa nantsoina ary izy nifidina izany, tany taloha ireo nifidina aloha, misy koa mpianatra maro, ny vahoaka maro nanaraka azy teny, dia izay vao nomena ny fahefana. Fanazavana kely izany amin'ny raha vakintsika ny andininy faha toko fahasivy andininy fahadimy amby 30 hanamarinantsika kely an'izay ilay hoe inona nataon'i Jesosy talohan'ny tena hoe nanirahana ny mpianatra sy nanomezany fahefana teo izy amin'ny anaran'i Jesosy hoe andininy fahadimy amby 30 ny toko fahasivy ary Jesosy nandeha nitety ny tanàna rehetra sy ny vohitra ka nampianatra tao amin'ny synagoga sy nitory ny filazantsaran'ny fanjakana ary nahasitrana ny aretina rehetra mbamin'ny rofy rehetra. Ary nony nahita ny vahoaka i Jesosy dia nahonena azy ny fijerin'ireo satria nampahantrany ireo ka nafoy toy ny ondry tsy misy mpiandry. Dia hoy izy tamin'ny mpianany, Be ny vokatra fa ny mpiasa no vitsy. Koa amin'izany mangataha amin'ny Tompon'ny vokatra mba hampandehanany mpiasa hamory ny vokatra. Izay izany ny tenin'i Jesosy tamin'ny mpianany alohan'ny tena hoe nifidianana ny mpianany amin'izay hoe andraso nareo antsoiko avy eto amiko eto fa haniraka anareo aho. Dia tao amin'ny toko voalohany eo izany hoe ary Jesosy niantso ny mpianany 12 lahy hankeo aminy ka nanome azy fahefana. Izay izany an, niantso amin'izay izy araka ny fanazavana antsika teo noho ny fiantsoana sy ny fankatoavana ny fanarahan'ireo mpianatra ireo nahita ny zavatra nataon'i Jesosy dia fantatry ny Tompo fa misy asa ilana azy ireo tsy ho ataony intsony, tsy izy irery intsony fa manana ny fahefana izy nanome ilay fahefana araka ny fanazavana nomentsika teo dia hoy izy hoe nanome azy fahefana hamoaka fanahy maloto. Izay izany ny fahefana. Anisan'ny hoe voalohany nomen'i Jesosy ny mpianany. Nomen'i Jesosy ny kristiana hamoaka fanahy maloto. Fa nahoana ny fanahy maloto no fahefana nomena ny kristiana? Ny fahefana nomentsika omena ny kristiana izany ny mpianatra dia hamoaka fanahy maloto. Amin'izao fotoana izao raha misy mpanompon'Andriamanitra nomen'Andriamanitra ny fahefana nomen'ny Fanahy Masina hamoaka fanahy maloto dia nahazo teny ohatran'ny tamin'i Jesosy koa hoe ah fanahy ratsy no ao aminazy eo an! Ahoana no mbola misy an'izany ihany koa amin'izao fotoana izao koa ary ny olona tsy mino intsony hoe misy an'izany fandroahana devoly izany, misy fandroahana fanahy maloto izany, misy izany fanahy maloto izany. Misy tsy mino an'izany intsony ny olona hoe fanahy maloto no ao anatin'ilay olona. Fanahy maloto no efa mitarika amin'ilay olona amin'io fitondran-tena hafahafa io, ny fiarahamonina sy ny fiainana tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Fantatsika tsara fa ny zavatra izay heverina fa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra izao no apetraka mihitsy. Raha misy olona vao hitako vaovao hitako amin'ny mandeha amin'ny haino aman-jery moa izany hoe tsy nanaiky ilay rahalahy mpanao football malaza fa hitondra ny mariky ny zareo LGBT, izay moa izany ny aty amin'ny fiteny azy amin'ny teny frantsay, hoe ilay marika izany ilay saina arc-en-ciel iny. Tsy nanaiky izy dia izy indray no nomena tsiny satria tsy nanaiky an'izany, tsy mitovy amin'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao intsony. Satria midika izany, tsy midika izany fa ny olona tsy manaiky ny fitondrana an'ilay marika tsy midika hoe ankahala na tsy tia an'ilay olona fa. Tsy te hitondra an'izany izy ny mariky ny satana. Ka ohatran'izay misy fahefana mamoaka fanahy maloto, misy fanahy maloto izay mivoy amin'izao fotoana izao, mbola vakintsika eo izany hoe inona moa izany ny fiadiana avy eo fa nomena an'izay fahefana izay fa izay ny fahefana nomen'i Jesosy an'ny mpianany aloha hamoaka fanahy maloto. Dia inona koa izy sy hahasitrana ny aretina rehetra mba mbamin'ny rofy rehetra. Hoe amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra, fitondrana am-bavaka dia misy fanasitrahana amen'ny Tompo. Raha ao anatin'ny aretina isika, ao anatin'ny rofy hozy izy, n'inona entina endrika aretina izany amin'ny vatana, ny rofy amin'ny manodidina, dia izany fahefana nomen'i Jesosy izany. Eo amin'ny tohizantsika sady amin'ny andininy fahafito. Tsara vakiana izany ny andininy eo afovoany eo izany fa mba tsy hahalava ny famakiantsika ny tenin'Andriamanitra tonga dia raisintsika ny andininy fahafito. Ary hoy indray izany Jesosy hoe, ary raha mandeha ianareo dia mitoria hoe. Rehefa mandeha indray izany nomena an'ilay fahefana handeha hamoaka fanahy maloto hasitrana ny aretina rehetra dia mbola lasa nasainy mitory. Rehefa mandeha dia mitory ny filazantsara hoe efa mby akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Inona ny fitoriana notenenin'i Jesosy hoe mitoria hoe efa mby akaiky ny fanjakan'ny lanitra? Izany no tenenin'ny mpianany. Hatramin'izany izany efa amin'izao fotoana izao ilay araka ny teny mandrakariva hoe tsy mino intsony ny olona fa efa ela, efa 2020 taona lasa no efa nitenenana an'izany hoe efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra, aiza ihany ilay fanjakan'ny lanitra. Nefa izay ny kristiana, n'iza n'iza kristiana mitory ny Jesosy Kristy amin'ny maha kristiana dia izay, akaiky ny fanjakan'ny lanitra, izay ihany no toriana. Raha tsy mitory ny fanjakan'ny lanitra isika, tsy mitory ny fiverenan'i Jesosy Kristy eny amin'ny rahon'ny lanitra dia tsisy fanantenana intsony fa mitory mitovy amin'ny fitoriana ny ety amin'izao tontolo izao ny ny fiainana fahatsaran'ny fiainana ny fivoaran'ny fahalalana sy ny fahaizana fa tsy mitory ny fanjakan'ny lanitra intsony. Anamarihintsika an'izany ao amin'ny Matio toko fahatelo. Jaona Jaona mpanao batisa izany raha nandeha alohan'ny nanirahana azy koa izany hoe alohan'ny nahatongavan'i Jesosy hoe hitory nandeha nandeha teo aminy dia ny irak'Andriamanitra nasaina nataon'i Jaona teo izy hoe vakiko hatrany amin'ny andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy ary tamin'izany andro izany dia niseho Jaona mpanao batisa nitory tany an'efitr'i Jodia nanao hoe mibebaha ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra fanjakan'ny lanitra. Ny fanjakan'ny lanitra no notorian'i Jaona, efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra sy ny fibebahana. Tsika izany araka ilay antso teo, ilay antso niantsoana ny mpianatra teo, nandroso tamin'ny fibebahana ireo, ary tsy nahazo fahefana ireo na nomena an'io fahefana notenenin'i Jesosy ary io, fantatsika tsara fa any amin'ny Asan'ny Apostoly toko voalohany, toko faharoa any vao tena niasa ny fahefana noho ny filatsahan'ny Fanahy Masina tamin'ireo mpianatra ireo, dia tena niseho ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny fahefana, izay izany ilay hoe ilay fahefana noho ny Fanahy Masina. Dia nandroso tamin'ny fibebahana. Betsaka ny nandà na i Petera ary mbola nandà intelo an'i Jesosy tamin'izy nohomboana tamin'ny hazo fijaliana fa noho ny tena nibebaka sy nifona teo tamin'Andriamanitra dia nahazo io fahefana io, nahazo an'ilay fahefana nomen'i Jesosy izany. Mila mandalo amin'ilay fibebahana isika, mandalo amin'ny fanaovana batisa araka ny natao tamin'i Jesosy koa dia mandray ilay batisa ny Fanahy Masina dia mahazo an'io iraka io ary ny iraka nataon'ny Tompo dia tahaka ny nataon'i Jaona teo tokoa mibebaha ianareo fa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Ny ao Matio toko fahefatra andininy fahafito ambin'ny folo Dia hoy izy hoe, Ery amin'ny sora-mandry ery ary, ary manomboka amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo eo, dia ny amin'ny Baiboliko izany hoe, nanomboka nitory teny Jesosy. Inona ny tenin'i Jesosy eo manomboka amin'ny andininy fahafito ambin'ny folo eo izany hoe, amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'izany andro izany, Dia nanomboka nitory teny Jesosy ka nanao hoe, Mibebaha ianareo, fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Raha ny tena marina izany, ny toriteny na ny fitoriana ataon'ny kristiana dia tsisy afa-tsy izay, ny fibebahana. Mila mibebaka tsika fa araka ny teny hoe raha tsika hoe kristiana efa nantsoina raha mbola tsy nandray an'ny Tompo moa ianao izany dia mibebaha fa akaiky ny fanjakan'ny lanitra fa raha tsika izao no tonga hiverina amin'ny rahon'ny lanitra Jesosy ka tsy mibebaka tsika dia tsika indray no ho lavina. Hoe tsika indray no lavina tsy fantatro akory nareo hozy Jesosy na dia manao ny le asa fanomezam-pahasoavana inona moa izy teo ny fahefana teo ary an, tsy fantatry ny Tompo raha tsy miaina ao anatin'ny fibebahana, miaina ao anatin'ny fahamasinana amin'ny fahatsaran'Andriamanitra. Zay zany tsara fantatra hoe na Jesosy na Jaona dia nahazo an'io tonga tety amin'izao tontolo izao an, nitory ny fibebahana sy ny hoe akaiky ny fanjakan'Andriamanitra ka mibebaha. Izay koa no nomen'ny mpianatra izany tao amin'ny andininy fahafito eo, efa mby akaiky ny fanjakan'ny lanitra, izay no tori- mitoria hoe hozy izy, efa mby akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Ary avy eo izany dia vakintsika indray ny andininy fahavalo hoe sitrano ny marary, atsangano ny maty, diovy ny boka, avoahy ny demonia, efa nahazo maimaimpoana ianareo, koa manomeza maimaimpoana. Eo ambany eo ary mbola misy mandalo eo amaso koa moa izany andininy fahasivy hoe amin'ny anaran'i Jesosy mitady aza mitady volamena na volafotsy na varahana ho ao amin'ny fehikibonareo na kitapom-batsy ho amin'ny aleha na akanjo roa na kapa na tena fa ny mpiasa dia mendrika mahazo ny haniny. Izany hoe amin'izao fotoana izao an, endrika ohatran'ny mifanohitra ihany ilay izy an, fa ao anatin'ny fahasoavana, ao anatin'ny famindram-pon'Andriamanitra isika, ny zavatra atao ho an'ny kristiana izany, ny mpitory filazantsara dia ny hoe mitoria ny filazantsara fa mby akaiky ny fanjakan'ny lanitra dia nomeny an'ireo fahefana ireo. Ilay fahefana amin'ny andininy fahavalo araka ny tery tery amin'ny voalohany tery ihany koa hoe hamoaka ny fanahy maloto, hahasitrana ny aretina rehetra ambanin'ny rofy rehetra. Dia mbola namafisiny ihany hoe sitrano ny marary, atsangano ny maty, diovy ny boka, avoahy ny demonia. Izay izany an, misy fahefana nomen'ny Tompo antsika rehefa hoe mpianatra voafidy isika ary nahazo fahefana nirahan'i Jesosy izany. Mila maheno an'io fahefana io koa. Zay zany an misy fanazavana fohy. Misy an ny finoana izay azontsika amin'ny fahalalana ny tenin'Andriamanitra ary eo no hoe tsy ny amin'ilay fahalalana noho ny soratra amin'ny tenin'Andriamanitra matetika no ahafahantsika mandroso, mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra fa ilay maheno ny feon'Andriamanitra. Teto an dia Jesosy mihitsy no miteny, miteny amin'ny tenan'ny mpianatra hoe mandehana avia. Manome anareo fahefana, henon'ilay mpianatra hoe izy no niteny. Ka tahaka izay koa izany an, ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra tsara ny maheno, izay ilay hoe mila mifandray amin'Andriamanitra, gaga ny olona hoe fa nahoana nareo no maheno ny tenin'Andriamanitra, maninona no miteny foana nareo hoe na miteny ilay mpanompon'Andriamanitra anankiray noho ny Fanahy Masina hoy ny Tompo tampoka. Fa rehefa tena maheno ianao an, ny feo an'Andriamanitra tahaka ny nanirahany teo aloha, ry Abrahama nirahany, ry ry Mosesy a, ry Elia, ry Davida, naheno ny tenin'Andriamanitra ireny, naheno an'ilay feon'Andriamanitra ireo mpaminany maro, dia zay ireo vao sahy nandeha. Zay zany a, mila katsahana, zay ilay hoe raha efa tena mihaona amin'ny Tompo tsika, miezaka mitady azy amin'ny fontsika rehetra, dia hiteny izy hanambara amintsika amin'ny fomba samihafa alalantsika hoe nirahana tokoa za dia nomena ny fahefana tokoa ve araka izany sitrapon'ny Tompo izany. Ny anohizantsika ny famakiana ny tenin'Andriamanitra dia eo amin'ny andininy fahenina ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy. Indro izao maniraka anareo ho tahaky ny ondry eo ampovoan'ny ambodia. Ohatran'ny nampatahotra tampoka indray izany an. Ilay fahefana sy ilay iraka nomen'i Jesosy, Indro Izaho maniraka anareo tahaky ny ondry ao ampovoan'ny ambodia. Rehefa naniraka Jesosy nanome fahefana, hay tena iraka sy fahefana mafimafy ilay izy, tsy araky ny hoe fanahy maloto sy hoe any amin'ny toerana feno fahalotoana izany, fanahy maloto izany, mifanena amin'ny zavatra mafimafy isika, ka izay no anirahan'ny Tompo. ny mpianatra, mila miomana, mila tafaray tsara amin'Andriamanitra, dia nomena an'ilay fahefana, izay mahatonga ny olona matetika hoe matahotra, na manana an'ilay fahalalana ary mahafantatra ny tenin'Andriamanitra, mahafantatra tsara ny tenin'Andriamanitra, nianatra ny tenin'Andriamanitra, manana ny fahalalana teolojia izany ny ankabeazan'ny olona fa matahotra noho izay ilay hoe anira, irahan'Andriamanitra ambony eo tahaky ny ondry eo afovoan'ny ambodia. Satria io fahefana sy iraka nomen'ny Tompo io izany dia tsy mora ny mampiasa an'io fahefana io fa misy toerana sy endrika mafimafy ao. Kanefa hozy izy, ny ahafahana manao izany koa dia hozy hoe koa hendre tahaka ny menarana ary morà tahaka ny voromailala, izany hoe mila fahalalana, mila fahendrena, mila fahatoniam-po, mila fiasan'ny Fanahy Masina any amin'ny Galatiana any moa izany no tena ahafantarantsika an'io hoe inona moa izany io fahendrena sy fahamorana nomen'ny Tompo io. Azontsika vakiana any amin'ny Galatiana toko fahadimy any sy ny toko fahenina fa ahafantarantsika inona marina moa izany no tena fahalalana tsara sy ny fahendrena sy famoram-po izay tokony hananan'ny olona izay nahazo iraka tahaka an'i Jesosy. Jesosy koa miteny hoe eto ny ziogako fa maivana ny ziogako. Izany hoe misy zioga, misy zavatra mafy ihany eo amin'ny fanarahana ny Tompo fa maivana io ary rehefa manana an'ilay fahefana tsika, meny an'ilay hery sy fahefana dia meny an'ilay fahatanterahana izany ahafahana manatanteraka an'io fa Tsy tokony hisy ny tahotra. Hovakiko moa izany ny tenin'Andriamanitra avy eo an, ahafahantsika miezaka tsara hoe hanala an'izany tahotra izany. Hoe tsy tokony hatahotra amin'ny fanarahana ny Tompo. Efa, efa lazainy sady ary anie izany eo ambany eo. Vakintsika ny andininy fahenina amby 20 amin'ny anaran'i Jesosy. Koa amin'izany aza matahotra azy ianareo, fa tsy misy afenina izay tsy haseho, na takona izay tsy ho fantatra. Izay lazaiko aminareo ao amin'ny maizina dia ambarao amin'ny mazava, ary izay ren'ny sofina sofinareo dia torio eo ambonin'ny tafontrano. Ity lazaiko aminareo amin'ny maizina ity, Jesosy izany misy matetika eo ny hoe fijoroana vavolombelona mamangy amin'ny Fanahy Masina ny Tompo, amin'ny nofy, amin'ny fahafantarana amin'ny tenin'Andriamanitra, amin'ny fahitana. Nefa rehefa ampahafantarin'ny Tompo an'izay isika dia manambara ampahibemaso amin'ny mazava mihitsy ozy izy, izay mahatonga an'ilay fijoroana vavolombelona mampirisika antsika izany amin'ity amin'ny video video ho avy Jesosy Kristy mibebaha ianao mba hazoto hihaino koa ny fijoroana vavolombelona satria n'inon'inona zavatra nasehon'ny Tompo ao amin'ny maizina izany amin'ny sitrapony amin'ny alalan'ny nofy alalan'ny fahitana araka ny teniko teo dia nasain'ny Tompo toriana ampahibemaso amin'ny mazava na n'inona henontsika koa izany araka izay teny izay hoe tenin'Andriamanitra ny Tompo no nanome izao teny izao ifampizarana dia lazaintsika tapitrano toriana ety amin'izao tontolo izao izany ifampizarana ifampaherezana. Toy izy andininy faha 28, aza matahotra izay mamono ny tena nefa tsy mahay mamono ny fanahy, fa aleo matahotra izay mahay mahavery ny fanahy sy ny tena ao amin'ny helo. Ataony hoe izay ity moa izany grand I io ilay I lehibe ahafahana hoe Jesosy Kristy io Andriamanitra io. Io no mahay mahavery ny fanahy sy ny tena any amin'ny helo. Tsy vary vary dimy venty ihany va no vidin'ny tsintsina roa, nefa tsy misy na dia iray akory aza amin'ireny ho latsaka amin'ny tany, raha tsy avelan'ny Rainareo. Fa na dia ny volon-dohanareo aza dia voaisa avokoa. Koa aza matahotra fa mihoatra noho ny tsintsina maro ianareo. Ity moa izany amin'ny teny dikanteny hafa na hoe fody, hoe vorona kely izy io. Fa mihoatra ny vorona kely tsika. Jereo izy izy any amin'ny Matio toko fahenina, jereo ny voro-manidina, tsy mamafy na mijinja fa na nasiany ny voninkazo, fa na Solomona teo amin'ny fanjakany ary tsy nitafy tahaka an'ireny ary Rainareo izay any an-danitra no miahy azy. Ary amin'io faraparany amin'ny Matio toko fahenina io dia mitory. Hoe katsao ny fanjakako sy ny fahamarinako hozy ny Tompo amin'izany teny izany. Dia io fanjakan'ny lanitra io, izay no notorintsika, ny fibebahana, ny fanjakan'ny lanitra, izany no nirahan'i, nanirahan'i Jesosy ny mpianany, nanomezany azy fahefana. Izany hoe io fahefana io izany rehefa omena an'ireo fahefana amin'ny fanasitrahana sy fahagagana atao ireo dia nitoriana ny fanjakan'ny lanitra, izay ny tanjona fa tsy hoe hanao fahagagana dia hananana harena. Fa noteneniny mihitsy ary hoe aza tsy tokony ho maika amin'ny volamena sy ny kitapom-batsy. Tsy ho fananana harena no nanomezan'i Jesosy Kristy ny fahefana ho an'ny mpianatra fa hitoriana fa akaiky ny fanjakan'ny lanitra ka tokony hibebaka, tokony ho mitandrina ny kristiana rehetra. Ho fampaherezana amaraparanantsika amin'izay ilay hoe fahefana nomen'ny Tompo izay dia vakiko ny ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahasivy. Korintiana voalohany toko fahasivy, vakiko ny andininy faha mandomboka amin'ny fahefatra amby 20. Anaran'i Jesosy, tsy fantatrareo va fa izay mihazakazaka eo amin'ny tany fihazakazahana dia samy mihazakazaka avokoa nefa ny iray ihany no mahazo ny loka. Mihazakazaha toy izany mba hahazahoanareo. Ary ny mpihazakazaka rehetra dia mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra, kanefa ireny dia mitady satroboninahitra mety ho lo ihany. Fa isika kosa, ny tsy mety ho lo. Raha izao àry dia mihazakazaka, nefa tsy toy ny manao kitoatoa, ary mamely totohondry aho, nefa tsy toy ny mamely rivotra, ny rivotra, fa asiako mafy ny tenako ho mangana ka handevoziko, fandrao na dia efa efa nitory tamin'ny sasany aza aho dia ho lavina kosa ny tenako. Izay izany an, hovakintsika izay an, satria ny iraka sy ny fahefana nomen'ny Tompo an, dia araka ilay teny teo, tsy ny amin'ilay endrika ety ivelany an, ny vola sy aman-karena fa tena fitandremana mihitsy, mila mitandrina na antsika izay nirahana koa ary Tahaka an'ireo mpianatra ireo, fantatsika tsara raha mahafantatra tsara ny niafaran'ny mpianatr'i Jesosy ireo isika dia mety mieritreritra hoe ho mafimafy izany atao hoe mitory ny filazantsara izany raha raha izany fiafaran'ny fiainan-dry zareo izany no dinihana. Fa na i Paoly ary eto dia niteny mihitsy hoe asiako mafy mangana ny tenako. Mba ho andevozina koa. Mila tena milefitra isika, mila mitandrina araka ilay teny teo, mila manana ny fahendrena, mila manana ny fahamoram-panahy fa raha mandeha araka ny fahalalana sy araka izay eritreretina hoe amin'ny endrika amin'izao fotoana izao, amin'ny fananana ety amin'izao tontolo izao, amin'izao fiainantsika izao tsika dia mety tsika indray no lavina. Enga anie mba tsy ao amintsika izay efa nanolo-tena sy mitory. Raha mbola tsy nanolo-tena ho an'ny Tompo ianao dia manana fotoana andraisana an'i Jesosy, mibebaha, efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra, fa raha tonga Jesosy ho avy amin'ny rahon'ny lanitra, izay no teneniny, ho avy aho hiverina. Niakatra tany an-danitra izy dia ho avy izy hiverina haka an'izay an'azy. Iza no an'azy? Dia mankatò sy ny miaina ao anatin'ny fahamasinan'Andriamanitra araka ny sitrapon'Andriamanitra ao fahamarinan'Andriamanitra. Ka dia samy hiezaka ny tenantsika tsirairay avy mba ho tsy ho lavina amin'ny fiverenan'ny Tompo na dia efa mitory ihany koa aza. Dia ny tenin'Andriamanitra amaranako azy dia ao amin'ny Efesiana. Efesiana toko fahenina, fantatsika tsara izany, nomena ny fahefana ny mpianatra manasitrana ny marary, mandroaka ny demonia, nefa efa noteneniny koa hoe maniraka anareo aho tahaka ny ondry eo ambonin'ny afovoan'ny ambodia. Inona izany no tokony hatao anatrehan'izay? Tokony ho hendry, tokony ho tokony ho mailo tahaka ny menarana, tokony tsotra, tokony mitandrina tahaka ny voromailala koa. Dia inona ny tenin'ny Tompo koa? Tary amin'i Paoly izy dia nanome mihitsy hoe inona ary no fiadiana, fiadian'Andriamanitra omeny ho antsika. Ankoatran'izay fahefana izay, rehefa tafahoana amin'ny Tompo, rehefa miaraka amin'i Jesosy izany, omeny ny Fanahy Masina dia miala ilay tahotra, aza matahotra hozy izy. Inona no tokony hatahoranareo koa? Fa na izany koa ary dia nomeny misy fampianarana tsara fantarina koa dia ao amin'ny Efesiana toko fahenina mety efa fantatsika tsirairay avy ihany koa izany. Ao amin'ny Efesiana toko fahenina manomboka amin'ny andininy fahafolo vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Eto moa izany amin'ny sora-mandry dia tahaka izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe ny fiadian'Andriamanitra. Farany, mahereza amin'ny Tompo sy amin'ny herin'ny faherezany. Tafio avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba hahazahoanareo hifahatra amin'ny fanangolen'ny devoly. Io izany misy fanangolen'ny devoly koa, na nomena fahefana ary tsika, nomena fahefana ary ny tsirairay avy amin'ny maha kristiana, dia ny devoly koa manangoly. Na dia nomena fahefana ary hamoaka ny fanahy maloto, ilay fanahy maloto iza ny fanahy maloto fa ilay devoly sy ilay fanahy nentin'ny devoly ao amin'ilay olona. Nefa manangoly io, misy fahefana, misy zavatra miambena hozy izy mba hiadianareo amin'ny fanangolen'ny devoly, azahoana ampifahatra. Andininy faharoa ambin'ny folo, Fa isika tsy mitolona amin'ny nofo aman-dra, fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana sy amin'ny fanjakan'izao fahamaizinana izao. Izay ilay hoe fanahy maloto araka resahana teo foana nomena fahefana hamoaka an'izay dia amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Andininy fahatelo ambin'ny folo, Ary noho izany dia raiso avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba hahazahoanareo hanohitra amin'ny andro mahory, ary rehefa vitanareo avokoa dia hahafahatra anareo. Misy fiadian'Andriamanitra izany nomeny ankoatra an'ilay fifidianana notenenina teo, naheno an'ilay iraka sy nahazo an'ilay fahefana isika, miaina ao anatin'ny fahamasinana isika, dia nomeny an'ilay fahefana handroaka ny devoly hanasitrana ny aretina, dia misy fiadiana izay nomen'ny Tompo ho antsika. Mifahara ary hoy izy andininy fahefatra ambin'ny folo, ka sikino fahamarinana ny valahanareo, ary mitafia rariny ho fiarovan-tratra. Izay izany ny fahamarinana izay efa ambara matetika mila tazomintsika kristiana, mila ananantsika. Misy fahamarinana, misy fahamarinana ety amin'izao tontolo izao fa ny fahamarinana ao amin'ny Baiboly izay no tokony fantarintsika. Dia mitafia ny rariny ho fiarovan-tratra, misy rariny ihany koa izay arovan'ny kristiana amin'ny maha kristiana antsika koa izany. Ary kiraroy ny fahavononam-panahy amin'ny filazantsarin'ny fihavanana ny tongotrareo. Izay ilay hoe mila mahafantatra, mamaky ny tenin'Andriamanitra izany, mihaino an'ilay tenin'Andriamanitra mampirisika antsika mba hamaky foana, tsy amin'ny fahalalana amin'ny saina fa mangataka ny Fanahy Masina mihitsy mba hanokatra ny saintsika ny amin'ny tena hoe dikan'ny tenin'Andriamanitra mba tsy ho anisan'ilay avilivily sy voasarika amin'ny zavatra miseho ety amin'ny sy mpitarika isan-karazany tsika fa mba tena tsika tsirairay avy no hahafantatra an'izany hoe sitrapon'ny Tompo sy alalan'i Jesosy Kristy izany. Ary ho fanampin'izany rehetra izany dia tany ny finoana ho ampinga. Ilay finoana dia efa avy amin'ny tenin'Andriamanitra ary ny tenin'Andriamanitra dia avy amin'ny fahenoana ny tenin'Andriamanitra ity izany amin'ny fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra foana. Izay miverina amin'ny tenin'Andriamanitra eo foana ny ahafahantsika mitombo amin'ny ara-pinoana fa raha tsy mahafantatra ny tenin'Andriamanitra isika dia finoana hafa ary no apetraky ny olona ao anatintsika. Izay ahazoanareo hamono hozy izy ny zana-tsipìka mirehitra rehetra izay alefan'ilay ratsy. Ary raiso ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Io famonjena io, raiso ny famonjena dia ny eo amin'ny fanekena fa Jesosy Kristy no Zanak'Andriamanitra, Izy no Mpamonjy nandatsaka ny rany teo amin'ny hazo fijaliana, dia mibebaka isika, manolotra ny tenantsika, ny famonjena dia ny fanoloran-tena Amin'ny fanaovana batisa velona foana izay andraisantsika ny Fanahy Masina. Ary mivavaha mandrakariva ao amin'ny Fanahy amin'ny fivavahana rehetra sy ny fangatahana ka miambena amin'izany amin'ny faharetana sy ny fangatahana rehetra ho amin'ny olo-masina rehetra. Ajanontsika eo satria Ankoatra an'izay fiadiana, ny finoana, ny fitandremana, ny famakiana ny tenin'Andriamanitra dia ny vavaka. Mampirisika antsika mandrakariva ny Tompo ny vavaka. Mbola misy ary ny fampaherezana ao ny amin'ny hoe fivadian-kanina moa izany ny atao koa rehefa hoe mivavaka fivadian-kanina misy endrika fivavahana koa, fivavahana haintsika rehetra ary fantatry ny ankabeazan'ny olona dia ny fivavahana ny nampianarin'i Jesosy Kristy. Ny amin'ny hoe Rainay izay any an-danitra. Izany dia endrika fivavahana tsy atao tsianjery fotsiny izany fa misy endrika izay arahana ao ahafahantsika mihaona amin'Andriamanitra maharitra mivavaka ihany koa. Satria mila maharitra mivavaka, Jesosy Kristy tena nivavaka foana amin'ny maha zanak'Andriamanitra azy. Ary nampianatra ary rehefa niara-nivavaka taminy tany amin'ny tendrombohitra alohan'ny nanolorany tenany teo amin'ny hazo fijaliana, dia tena niteneniny mihitsy hoe tsy maharitra mivavaka amiko roa ora iray akory ve nareo adiny iray? Nefa izy dia naharitra ataoko hoe intelo izy nanontany ny mpianany teo, farafaharatsiny izany telo ora izy Adiny telo no efa nivavaka teo aho nihaona tamin'Andriamanitra. Ka izany fivavahana fihaonana amin'Andriamanitra izany amporisihana amintsika kristiana tsirairay avy koa ahafahantsika mandray ilay fahefana, mandray ilay fihaonana amin'Andriamanitra, ilay iraka ary hanala ny tahotra ahafahantsika mandroso hitory ny fanjakan'ny lanitra amin'ny olona rehetra dia ny fibebahana sy ny fiverenan'i Jesosy Kristy koa izany eny amin'ny rahon'ny lanitra. Ka dia mahereza ry havana, miroso mandray ny fahefany tsika rehetra izay nomen'i Jesosy Kristy rehefa tena hoe nandray an'i Jesosy ho zanak'Andriamanitra, ho tena mpianany tahaka an'ireo mpianany nirahany ireo dia iny koa tsika rehetra ry zany samy hiroso amin'izay fahefana nomen'ny Tompo izay ka dia ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, enga anie ny Tompo samy hiasa amin'ny fanahintsika tsirairay avy ka samy hanolo-teny tsika ho ao amin'izany fahefana sy ny fidianan'ny Tompo antsika amin'ny fanarahana Azy izany. Dia misaotra ny Tompo tsika miteny amintsika mandrakariva, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, raha sitrapon'ny Tompo izany dia mbola eo eto ihany tsika amin'ny fampaherezana toy izao raha mbola tsy miverina eny amin'ny raholahanitra ny Tompo. Ka dia amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana veloma anao. Misaotra indrindra Tompoko. Aleloia. Amen.